Ampifaliana trano tompoky lasy tompoky vavy no iantranonay ao amin'ny tokantranonao amin'ny alalan'ity fandaharana mahereza mahatanjah ity. Ny fiadanan'ny tompo ane ho aminao ary ny fitahiny sy ny fahasoavany tsy manana ambiampy ho arotsany aminao amin'izao ankehitriny izao. Raha izao ianao vao sambany miaraka aminay dia ny fandaharana ara-pahasalamana no entintsika isantarana izao fandaharana izao. Ao aorianan'izay dia anaraka hira fiderana isika ary ny tena ivon'ity fandaharana ity dia ny famelabelarana sy ny fampianarana ary ny fampaherezana izay hoentin'ny pasteur Paul Ratsara amintsika. Koa tsy ho ampiandrasina ela ary ianao fa andeha ho arahantsika amin'ny sesy avy hatrany ireo zanam-pandaharana ireo. Koa manara finaritra ary tompoko. Manao tompoko vavy. Amin'ny takiretsika dia mbola anatin'ny zanam-pandaharana mamy miainay hatrany amin'ity fandaharana mahereza matanjah ity sika. Mbola eo amin'ilay hoe ny ampiasan'ny vatana ny rano isika izao. Ilaina amin'ny fanarenan'ireo loto ao amin'ny vatantsika ny rano. Fahitantsika tamin'ny lasa ny hoe ny voana ny rein dia tena mila rano mba hahafahany manao an'izay asany izay. Manao filtration zany hoe ny fanovanana hoe ity ilaina, ity tsy ilaina, ity loto avoaka sy ny sisa dia tena ao no ampiasana an'izay ka mila rano izy zany. Fa amin'ny fanarenan'izay loto izay ihany koa dia any amin'ny kaka zany na any amin'ny fivalana ny olona zany dia any koa no anariana azy. Ny atsembohana eny amin'ny hoditra zany dia fanarenan'ny raha loto ihany koa izy ireny antsoina hoe transpiration moa zany dia ilaina rano ireny. Rehefa tsy ampy rano ny olona dia tsy afaka hanao an'izay. Indrindra moa ny amin'ny pipi zany dia tena rehefa avy sy van'ny rein zany avy diovina avy ihany izy dia any amin'ny pipi ka tena ilaina zany ny rano eo amin'ny fanarenan'ny loto eo amin'ny vatantsika izany. Ahoana moa no mahaverin'ny rano eo amin'ny vatantsika? Efa misy zavatra isan-karazany izay mety mahaverin'ny rano. Ny fisafoana dia manary rano eo amin'ny saritatra isan'andro eo eo. Indrindra moa rehefa mampiasa vatana fiandrasantsika tany aloha izy io. Fa ny atsembohana nambarantsika teo na ny transpiration dia manary hatrany amin'ny saritatra latsaka kely eo isan'andro. Ary mihoatriny izany raha toa ka manao fandanjahantena ianao na mampiasa vatana. Fa mety very ihany koa ny rano indrindra resantsika teo any amin'ny fivaranan'ny rano na amin'ny pipi zany izay mahavery hatramin'ny ray sasany arakaraky ny rano izay sotronao mazava ho azy. Ny rano sotronao no very mankany amin'ireny fipipizana na ny nambarantsika teo aloha teny ka mahavery hatramin'ny ray sasany. Ny kakao dia eo amin'ny 100 mililitra eo ihany mahaverezany. Ka noho izany ny mba hahafahany vatana miasa tsara zany anarany loto isan-karazan'ireo na fivalanan'ny rano zany na ny atsembohana izany na fisefoana izany dia mila rano isika ka dia maharesa misotro rano ary mirary antsika azoto na fisotroana rano izay amin'ny araka indray tsika dia mbola hijeriny hoe tatahaky ny ahoana ny fomba fampiasana izany rano zany sy ny rano sotroana fa izay indray aloha zao totrandroany manam-pina indray tompoko. Nefa mbola vono ny zay, itory ny
riava malala ao amin'ny tompo fifaliana mandrakariva ny iarabana antsika menakavy. Tamin'ny lasa isika dia nandinika ny lafiny anankiray atonga ny tokatrano sy ny fianakaviana tsiraray avy mba ho sambatra. Ho antsika izay nanaraka an'izany fandarana izany, tadiditsika ve inona ny tokony atao, inona ny zavatra banga eo amin'ny tokatrano, atonga an'izany tokatrano izany tsy ilamina. Ary inona ihany koa ny tokony atao mba atonga an'izany tokatrano izany ilamina. Inona ny zavatra banga? Mety misy mieritreritra manao hoe ny tsy fampitsakafo, ny tsy fampiny volana, ny enti-manana, ny zavatra tena tsy ampy ao amin'izany tokatrano izany ka dia miteraka fikorontanana. Dinintsika tamin'ny lasa riavana fa tsy ireo mihitsy ny tena rangory fototry ny hafa. Tsy ireo mihitsy ny fototra mahatonga fikorontanana. Mety misy akony ihany zany ao amin'ny fifandraisana sy ny sisa, fa tsy ireo mihitsy. Inona moa ny zavatra banga ao? Inona ny zavatra tsy ampy ao ka mahatonga ny fikorontanana na ny tsy filaminana na ny tsy fanajana ao amin'izany tokatrano izany? Tadiditsika ve? Mino aho fa tsarotsika izany. Izany dia voalaza ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny hoe ny tsy fampiny fitiavana. Ny fitiavana zany ny riavana. Io ny tsy ampy ao amin'ny tokatrano. Maro ny tokatrano izay mijaly, mikorontana noho ny tsy fampiny fitiavana. Izany hoe misy ireo izay nanana an'izany fitiavana izany, ny ankamaroany mihitsy raha tsy ny rehetra aza teo am-piandohana, fa nidinitsika tamin'izany fa ndraindray ary mazana aza dia miamalemy, miamiala izany fitiavana izany. Ary zay ny voalazan'ny soratra masina nidinitsika tamin'izay ao amin'ny Apokalipsy toko 2:4, indrindra fa ny 5, manao hoe tsy ampy ny fitiavana voalohany. Zany hoe very ny fitiavana voalohany. Zay ny tinambara. Kanefa mananteny aminao aho satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Ny olana zany izay mipetraka amin'ny tokatrano maro dia zao miala amin'ny fitiavana voalohany ny mpivady. Miala amin'ny fitiavana voalohany ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Ary dia miteraka fikorontanana, miteraka tsy fankazahoana zany zavatra izany. Koa ny vahaolana zany, araky ny anarantsika ihany, efa ny tapany voalohany efa nidinitsika tamin'izany, satria hita zany zao ny olana. Ny olana dia ny fialana amin'ny fitiavana voalohany. Ny olana dia ny tsy fampiny fitiavana ao an-tokatrano. Ny tenin'Andriamanitra riavana dia tsy milaza fotsiny ny amin'ny olana, fa milaza ihany koa izy indrindra ny vahaolana hiatrena an'izany zavatra izany. Ny vahaolana mazava ho azy dia ny iverenany zany fitiavana izany indray. Ny atonga zany fitiavana zany hitobaka indray eo amin'ny mpivady, eo amin'ny fianakaviana. Inona moa ny tokony atao? Ary dinitsika tamin'izay fotoana izay. Ny tokony atao ao amin'ny Apokalipsy toko 2:5. Koa tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo. Nisy enti-mody nomenantsika tamin'izay fotoana izay. Ny tokony atao amin'izay fotoana izay, inona? Dia ny mitanisa ireo zavatra tsara dia tsara. Ny fotoana ny ainana tao anatin'izany fitiavana izany. Tamin'ny famofony, tamin'ny nanaovana ny raharaha, rehefa vita ny raharaha, ary nandritra ny fotoana izay mba niarahana ka nitondra fifaliana izany, nitondra fahatserovana mahafinaritra izany. Reny rehetrarehetra ireny dia averimberina, resahana. Ny mampalahelo manko indraindray dia zao ny zavatra ratsy ihany ny tadidiana. Zay ihany ny tsaroana, tsy mbola tsaroko angely ohatran'izao, zao ny teneninao, reny no averimberina. Ary dia zao lasa manana fiainana manokana izy ireny.
lasa mitombo izy ireny, lasa miroborobo izy ireny, dia manjary mandrakotra ny fifaliana sy ny fahasambarana ao an-tokantrano. Tsy ariavana, ny baiboly dia manambara fa ny fanohitra amin'izay ny tokony atao. Tsaroana, izany hoe tany saina, averimberina, resahana re zavatra tsara izay mba niainantsika. Ary zany dia mahatonga famelombelomana ao am-po ao. Zany dia mahatonga n'ilay fitiavana iredareda indray, ilay afon'ny fitiavana izay efa nitsilopolopo teo, dia mbola afaka mireta indray zany. Ka izao amin'ny alalan'ny teny mamy, amin'ny famerenana anyreny, zany ny tokony atao. Izany hoe hita amin'izany fa ao amin'ny saina aloha zany. Zany hoe ny saina, tsarovana ao an-tsaina, tsy adinoana ny saina. Manaraka an'izany eo amin'ny resaka. Zany hoe ianao samy rery zany dia saino reny, tadidio reny. Ary zany dia mahatonga antsika aresy ny fakapanahy, mahatonga antsika izay atoky eo amin'ny fitondran-teny. Zany hoe rehefa irery isika dia mamerimberina an'ireny, matsiaro. Tsy vitany hoe rehefa miaraka ihany matsiaro an'izany, fa na irery azy, any am-pandehanana any, any am-panaovana mission any, any an-tsaha any, any amin'ny toerana rehetra any, na any an-tanàna zany, na any an-tsaha zany, dia zao tsarovy. Ireo zavatra tsara, ireo zavatra niainana, averimberina izany, ary misaotra an'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra noho ny amin'ireny fotoana mamy izay niarahana ireny. Averimberina, ataovy mihitsy izay tsy hanadinoana an'izany. Ary dia manjary miha-matanjaka izany ao an-tsainao. Voalohany ny saina, izany hoe tezao ny saina mba hifantoka amin'ny zavatra tsara. Izany hoe ireo zavatra tsara niarahan'ny fianakaviana niainana dia velomina iainana ao an-tsainao. Manaraka an'izany dia eo amin'ny resaka, eo amin'ny fiteny. Izany ihany koa rehefa miresaka isika, izany hoe amintsika samitsika, dia tokony ampatsahivina ireny. Tadidinareo ve le vakansa izay niarahantsika? Nanao an'izao tsika tamin'izay fotoana izay, tadidinao tamin'ny ianao mbola kely. Raha miresaka amin'ireo ankizy, zao ny zavatra nitranga, zao ny lazainao, teny mahafinaritra. Ary ny mpivady, tadidinao ve le ohatran'izao tamin'izao, tamin'ny andro rinina tamin'izay fotoana izay, zao ny zavatra nitranga, lohataona tamin'izay fotoana izay, nankany anany tsika. Zany hoe fotoana mahafinaritra, resaka. Zany hoe ny saina mitadidy, ary resana ihany koa izay zavatra izay. Zany hoe ialana zany ny fampatsahivana n'ireo zavatra ratsy, na zavatra ny fandirana sy ny sisa, alamina reny zavatra ireny dia adinoana, tsy resadresana intsony, satria tsy tiana ny mbola iverenana zany indray, fa ny zavatra tsara kosa dia averimberina, aza adinoana izany. Ary marina koa zany ene eo amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, aza misy adinoana ny soa izay noraintsika avy amin'Andriamanitra. Dia torak'izany ihany koa, aoka tsy adinoana re zavatra tsara izay iainantsika ao an-tokantrano. Tsarovy. Manaraka an'izay dia milaza ray ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny hoe tsy vitan'ny teny ihany, fa misy zavatra tokony atao amin'izany. Eo amin'ny atao, zany hoe ny saina, ny teny, ary ny fihetsika sy ny atao ihany koa, zavatra atao mihitsy. Inona indray ny tokony atao? Ao amin'ny testamenta taloha dia misy mpivady izay azo lazaina hoe tena mifankatia. Mbola tsy dia tena nijerevantsika angamba zany zavatra zany, fa raha dinina ny fankatiavana misy tamin'ny Isaka sy ny vadiny, dia azo lazaina hoe modely zany eo amin'ny lafiny maro. Dia zao ny voalaza ao amin'ny Genesisy 2:20. Ao amin'ny Genesisy 2:20, ry havana ka ny andininy 9. Ohatra ny andininy anankiray le izy tsy dia tena ohatra ny miafinafina zany, ohatra tsy dia tena famaky loatra le izy, kanefa misy filamatra tsara dia tsara zany zavatra izany.
filamatra tsara de tsara. De zao no voalazana eto. Ary rehefa nitoetra ela teo izy dia nitsirika teo ambaravarakely Abemeleka mpanjakan'ny Filistina ka nahita fa indro Isaka nisangy tamin'ny Rebeka vadiny. Nisangy. Le teny hoe nisangy eto dia totrany hoe malalaka de malalaka le izy, kanefa ao anatin'izany misangy izany raha jerena ny teny fototra dia azo lazaina hoe fanehoam-pitiavana ara-batana, ny safosafo sy ny fanehoam-pitiavana ara-batana. Zany ny zavatra hita eto. Zany hoe araky ny hita ao amin'ny miverina kely any amin'ny Apokalipsy tsika ilay teny teo hoe rehefa tsaroana zany le izy tsaroana dia inona indray ny tokony atao amin'ny andininy 15 koa tsarovy araka ny voalaza eto izay nitoeranao fony tsy mbola lava de mibeba ka manaova ny asa voalohany. Manaova ny asa voalohany. Ina moa ny hevitra zany? Manaova ny asa voalohany. Zany hoe iny zavatra zay tsara, reo zavatra tsara zay tany saina io zany de zao lay natao raha mbola tena tsara ny fifandraisana de zao avereno zany zavatra zany. Tsy vitany hoe tsarona ihany zany, zany hoe misy dingana manaraka andray zany eto de hoe atao vary le izy. Zany hoe le zavatra nataonao tamin'ny voalohany, lay nanehoana fitiavana iny, na lay fandehanana na miala sasatra na manokana fotoana misy iarahana, mifaneho fitiavana sy ny sisa, teny mamy, reny rehetrarehetra ireny zany, inona ny tokony atao? Ny tokony atao zany de zao averina. Izay ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra eto hoe avereno zany zavatra izany. Inona daholo? Io zavatra tsaroana io zany nanao an'izao araka izay azo atao dia avereno le izy. Ataovindray zany zavatra izany. Zay le voalaza eto hoe ka manaova ny asa voalohany. Manaova ny asa voalohany zany hoe tanterao indray zany ireo zavatra hetsika sy zavatra isan-karazany programa zay efa nataon'ny mpianakavy, nataon'ny mpivady dia ataovy indray zany zavatra zany. Marina fa misy antony ohatra mety tsy azahoana mamerina nyreny rehetrarehetra ireny fa de zao ataovy zay azonao atao. Avereno zany. Satria ny zavatra atao eto dia mba azahoana n'lay fitiavana voalohany, mba hitombony zany mihitsy aza dia ny tenin'Andriamanitra dia milaza manao hoe tadidio. Tenin'Andriamanitra dia milaza manao hoe aoka mihitsy aza ho atao zay tsy anadinonany zany zavatra izany amin'ny alalan'ny resaka ifanaovana. Kanefa ataovy koa ny asa. Zany hoe arahin'asa zany. Tsy vitany hoe tsarovana fotsiny le izy fa arahan'asa mihitsy, tadidiana dia atao zany zavatra izany. Koa Isaka eto arak'ilay voalaza ao amin'ity Genesisy 3:20 ity dia nanao an'izany izy. Efa lehibe izy mivady, efa lehibe tamin'izay fotoana izay, kanefa dia mbola nanao an'izany. Zany hoe manao ny asa, manatanteraka an'ireo zavatra tsara izay efa natao. Ka de zao ary, ty indray zany misy enti-mody anankiray de le hoe avereno ireny zavatra ireny. Tsy hoe tsaroana ihany fa avereno. Nanahoana ny fankatiavana nisy taminareo roa? Nanahoana ny fanehoam-pitiavana nisy teo amin'ny famofona? Ny teny lazaina, ny teny mamy, teny mampahery, ary ny fanampiana sy ny fanohanana sy ny famelan-keloka sy ny fitiavana, reny rehetrarehetra ireny dia averina, ataovindray. Ary ataovy mihoatra mihitsy aza izany. Zany ny fanafody. Fanafodiny teo hoe tsy fampipitiavana ity. Ny tenin'Andriamanitra nge, ny Baiboly nge de milaza zavatra mahafinaritra sy mahasoa. Raha arahana fotsiny ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia miova ny fiainantsika, miova ny tokantrano. Fa indraindray ary mazana adinoina izany fa aleo aza manao zavatra hafa izay tsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra de manjary miteraka zava-doza eo amin'ny tokantrano izany. Fa ny tokantrano izay ilamina, tokantrano izay mirindra
dia manatanteraka an'izany. Koa dia zao asehondray ary ilay fitiavana izay nasehonao tamin'ny voalohany iny, ilay teny mamy izay nataontsika tamin'ny voalohany, ataovy zany ankehitriny. Ny zavatra izay ny fanampiana sy ny fanohanana sy ny fahalemem-panahy rehetrarehetra izay natao tamin'ny voalohany araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra, averenindray izany zavatra izany. Azo atao fotsiny hoe nafinaritra le izy, fa dia zao ataovindray. Zay zany le izy, tsy mijanona fotsiny le hoe matadidy, fa manao ihany koa. Zany dia miteraka fakatiavana, miteraka ny afo ny fitiavana efa mitsolopolo lasa miredareda indray zany zavatra izany. Kanefa zao tsy vitantsika amin'ny maha-olombelona antsika izany. Zao manko tsy afaka mamorona fitiavana isika. Ny mahafinaritra ry havana dia zao, tsy natao hamorona fitiavana isika, fa Andriamanitra dia efa nanome vahaolana ihany koa ny amin'izany. Ny Andriamanitra izay tompontsika dia Andriamanitra tsy hoe manam-pitiavana ihany, fa Andriamanitra fitiavana mihitsy araka ny voalaza ao amin'ny Jaona voalohany. Ao amin'ny Jaona voalohany 4, ny 9-5. Andininy malaza izy io ary fantatsika. Izay tsy tia dia tsy mba mahalala n'Andriamanitra, fa Andriamanitra dia fitiavana. Izany hoe Andriamanitra tsy hoe manam-pitiavana ihany, tsara zany manam-pitiavana antsika izy, fa izao fitiavana mihitsy. Andriamanitra zany dia fitiavana. Ny Andriamanitra izay tompontsika dia tsy hoe manam-pitiavana ihany, fa fitiavana mihitsy izy, tenany mihitsy zany dia fitiavana Andriamanitra. Koa izao rehefa mifandray amin'io fitiavana io isika, dia manjary mifindra amintsika izany fitiavana izany, afaka manome antsika ny ampahany izany fitiavana izany Andriamanitra, mba azahoantsika mitia azy, mitia ny andefimandry, ary mitia ihany koa ireo ankizy, ary mitia ny mpiara-belona. Andriamanitra fitiavana dia manome izany fitiavana izany. Amin'ny fomba ahoana ho isika? Amin'ny fomba ahoana? Izao ny voalaza ao amin'ny Galatianina, ao amin'ny Galatianina 5 ary ny 12 dia voalaza ao ny amin'ny hoe ahoana moa Andriamanitra fitiavana, ahoana moa no azahoany manatanteraka an'izany. Izao ny voalaza, fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, dia tanisaina eo fifaliana, fiadanana, faharipo. Fa le voalohany dia hoe fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana. Izany hoe Andriamanitra zany dia manome antsika izany fitiavana izany amin'ny alalan'ny fanahy. Rehefa mandray ny fanahy isika, dia vokatra izay fandraisantsika ny fanahy zay, fandraisantsika ny Kristy ho mpamonjy antsika, ary Kristy mametraka ny fanahiny ao am-pontsika, dia zao lasa mahatonga antsika ho tia izany. Izany hoe ny fitiavana zany dia avy amin'ny fanahy izay Andriamanitra. Andriamanitra dia fitiavana, ary manome an'izany fitiavana izany izy amin'ny alalan'ny fanahy. Amin'ny fomba ahoana moa? Andenga eo jerevantsika ny ao amin'ny Romanina 5, ao amin'ny Romanina 5 no ahitantsika teny fampaherezana. Izao ny voalaza, ary ny fanantenana dia tsy mampamenatra. Ny fanantenana dia tsy mampamenatra, satria ny fanahy masina, satria izy ny fanahy masina izay nomena antsika no nentiny nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao am-pontsika. Tsy mahafinaritra ve zany? Tena mahafaly, mahavelom-bolo. Fa zany hoe zany tena mila fitiavana ny tokantrano, mila fitiavana isika. Ka io fitiavana io zany dia efa misy fomba izay ampiasain'Andriamanitra ahatonga zany fitiavana izany ho zava-misy ao am-pontsika tsiraray avy. Izao ny voalazany eto, averiko indray mandeha, ary ny fanantenana dia tsy mampamenatra, satria ny fanahy masina izay nomena antsika. Izany hoe ny fanahy masina zany dia nomena antsika.
mila mangataka ny fanahy masina zantsika mba hitoetra ao anatsika. Raha tianana zany fitiavana zany isika dia mangataka fanahy eo mitoera ataona fenony fanahinao Andriamanitra, feno fanahy isika, ary ny fanahy zay mitoetra ao anatsika mivokatra zany fanahy zany de fitiavana. Ary io fitiavana io indray zany araky ny voalaza eto izay nomen'Andriamanitra atsika, ny fanahy zay nanome antsika, nomeny antsika zany fanahy zany no nentiny nampidina. Lay nampidina eto amin'ny teny hafa dia mandrotsaka be deaibe, mandrotsaka be deaibe. Nampidina zany tsy hoe zavatra kely izy fa be deaibe ao amin'izany. Zany hoe nandrotsaka amintsika be deaibe izany fanahy izany ny fitiavan'Andriamanitra. Zany hoe ny fanan'Andriamanitra de mandrotsaka fitiavana be deaibe ao am-potsika ao. Ary zany no azahoantsika mity ny fitiavan'Andriamanitra ao am-potsika ao. Ry hava-malala, io zany ny vahaolana mba ahatonga antsika anana n'lay fitiavana voalohany. Ary tsy hoe miverina ihany lay fitiavana voalohany, fa ny fitiavana voalohany ny tokony fiaingany, tsy tokony hiena fa tokony hitombo azy. Hitombo aza izany. Ary mahafinaritra mahita an'ireo mpivady zay efa zokolona de mbola tena ao anatin'ny fakatiavana mihitsy. Satria nahoana? Nitombo izany fitiavana izany. Ary zay ny fanirian'Andriamanitra. De nitombony ny fitiavana voalohany. Tsy ny ialana am'izany fa vao mainka mitombo azy. Ary nomeny antsika teo amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ny fomba izay azahoana manatanteraka an'izany. Voalohany indrindra ho tsaroana izany, averimberina izany ao amin'ny saina, ao amin'ny teny, ary aseho ihany koa zany eo amin'ny fihetsika sy ny asa. Tahaka ny nataony Isaka, naseho zany teo amin'ny fifandraisana ao amin'ny fo, fandraisan'ny fo, fandraisana ihany koa eo amin'ny ara-batana, fifandraisana eo amin'ny mpivady, zany rehetrarehetra izany fanehoam-pitiavana aseho zany. Azao mahafinaritra de ity. Andriamanitra mihitsy nefa nanomana fatrampitiavana ho antsika tsiraray avy. Nomeny antsika ary ataony be deaibe zany. Ka tsy hisy zany atao hoe ritra le fitiavana, satria Andriamanitra de fitiavana. Koa izao ary ny tokony ataontsika. Ilaitsika ny mangataka ny fanahany mba ameny ny fotsika. Midina ao anatiko ianao ry fanahy eo. Ary omeo azy zany fitiavana izany mba hitiavako ny andefimandroko, hitiavako an'ireo menaky ny aina, ireo ankizy, ny fianakaviana ray manontolo, indrindrandrindra ny hitiavana anao, ny fitiavana ny mpiarabelona. Raha ohatra zany ka ny fitiavana no banga ho an'ireo zay tsy mifandray amin'Andriamanitra, ho antsika kosa dia miroborobo izany fitiavana izany. Ka izao ary andeha angataka izany fitiavana izany isika amin'ny alalan'ny vavaka. Ray eo, mangataka anao zahay mba omenao anay ny fananao masina, anome anay ny fitiavana azahoanay mitia ny hafa. Tompo, tanterao zany eo amin'ny mpivady, eo amin'ny ankohonana ray manontolo, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.